Manolotra ny arahaba tompoko. Rehefa avy nisitraka orana isika tany amin'iny tapany atsimon'i Madagasikara iny dia hiverina ho maina indray aloha izany ny faritra maro ato ho ato. Etsy ankilan'izay ihany koa dia hitoetra indray aloha ny zavona, indrindra indrindra ny vao maraina ho antsika eto amin'ny afovoan-tany, ny ilany andrefana ary ny tapany atsimon'i Madagasikara iny ato anatin'ny 3 andro manaraka. Raha mahakasika ny maripana kosa indray dia saika mbola hangatsiaka hatrany aloha izany ny vao maraina sy ny takariva, izany hoe ahitana fidinana ny maripana ambany indrindra ho antsika eto amin'ny afovoan-tany. Ny atoandro kosa dia saika ahitana fiakarany kely izay maripana ambony indrindra izay. Ny any an-dranomasina kosa indray dia mila mitandrina hatrany aloha ny mpampiasa ny ranomasina sy ny mpanjono ny ranomasina aty amin'ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara fa misy alon-drano vaventy ka mety hanonja be izany ranomasina, hahery izany indraindray. Andao jerentsika amin'ny antsipiriany ary ny mahakasika izay vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso izay. Andrahona aloha amin'ny ankapobeny ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara, torak'izay ihany koa ny any amin'ny manodidina ny Samirano. Ny faritra sisa rehetra kosa ho maina tanteraka mihitsy aorian'ny zavona vao maraina eto amin'ny afovoan-tany, ny ilany andrefana ary ny tapany atsimon'ny Nosy iny. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray ary dia andrahona ny any amin'ny morontsirak'i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana izay mety arahana orana tandrifin-drahona moa izay indraindray. Hitoetra hatrany kosa ny orana tandrifin-drahona ho antsika any amin'ny manodidina ny Sambirano iny. Ny faritra sisa rehetra moa ho maina tanteraka mihitsy amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny vinan'ny maripana ho amin'ny rahampitso maraina hoy aho teo dia ahitana fidinany kely aloha izany ho antsika ato amin'ny afovoan-tany eo amin'ny 11 ka hatramin'ny 14 degré celsius eo. Ny maripana ambony indrindra kosa dia ahitana fiakarany kely, izany hoe hahatsiaro hafana kely izany isika raha ho amin'ny rahampitso izay, eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 25 degré celsius ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny izao dia manodidina eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 27 na 28 degré celsius eo. Morontsiraka andrefana kosa dia eo anelanelan'ny 19 ka hatramin'ny 31 na 32 degré celsius eo. Ho tafiakatra hatrany amin'ny 34 degré celsius mihitsy ary izay maripana ambony indrindra izay any amin'ny manodidina ny Antsohihy sy Maevatanàna. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso tompokolahy sy tompokovavy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.